Ny mpitandro filaminana moa rehefa mivadika olana le problème de hoe aa tsisy ifandraisany am resaka Base Toliara le olana. Tsika tsy mifanamamo anatina zavatra zany fa aleo mazava. Andriamanitra io misy, ianareo tady hanao an'Andriamanitra tsy misy mihitsy manko nareo. Rehefa hitan'ny gouverneur an'ny Atsimo Andrefana fa tsy resy lahatra le vahoaka indrindra le faritra Masikoro. Natao daholo zay mitatitratitra vary e, mitondra an'izao e, hoy e, manao fangadinakana le sy ny sisa e. Rehefa hita fa tsy resy lahatra le olona de cibleny le olona tena hoe matanjaka mandà an'ilay installation le Base Toliara. De io ray aman-drenin'ny tompon'omby io zany a mandà an'io zavatra io. Ka ahoana lazainareo fa tsisy ifandraisany am'le Base Toliara io? Tsika aza mifamitaka am'zany. Fa mandratra olona nareo androany a, ary ny hafaranareo hamono olona raha mbola mitohy zao. Eo anie le efa teneninay hoe mahamono olona anie nareo farany amin'izy io e. Satria tena le olona zany efa mahatsapa ary tsy resy lahatra ao anatin'le izy. Lasa misy acte isolé anie ny hafaran'ity zavatra ty. Satria tsy resy lahatra amin'le izy mihitsy e. Fa nareo manao forcing, hikiry biby anao an'io any amin'ny faritra any nareo efa tsy manaiky le olona. Ny fihariana, de ny olona zany a, Horohoronareo ndray zany, zay zany ny ady clé an'ny gouverneur. Gouverneur moa olona mampianatra de ngamba fa tsy mieritreritra ny tanin'i Masikoro izy efa tsara tsara karama any amin'ny université any raha ohatra ka tsy miala tsy gouverneur de mpampianatra de efa mety ny momba anazy fa tsy raha misy rarina ny tanin'i Masikoro zao any. Ary Ragôva zany no tena miainga ao anatin'le izy hiketrika satria misolelaka mihitsy hoe aa mba ho voatazona Ragôva eo de zao hanao forcing an'le ao parti am Masikoro ao. De le olona manan'omby zany ny horohoroany ahorina le fananany amizay tsy misy olona mitsangana intsony zany fa hatahotra de hitsoaka. Ka tsy tonga handoro trano ve nareo rapitso rafakapitso e? Hoe aa hidina ndray ny force avy any de doroy mihitsy ny tranon'olona zany de amizay dimy ala tao. Zay nefa raha ny ataonareo. Raha zao fiainganareo zao zany de ho tonga amizany nareo rapitso rafakapitso. Handoro tanànan'olona. Satria tsy manaiky anareo le olona de sorena nareo. Fa nareo voatsinin'ny razana amin'io. Marina mafy zany. De io nareo fa maratra olona avy amin'ny alalan'ny fampiasan-kery ataonareo de maratra le olona. Zay ve zany no tian'ny amerikana andeha hiditra anao hanaraka ny style an'ireto mpitondra fanjakana reto hanao amboletra anareo masoivoho amerikana mahafantatra sy mahita ny zavatra rehetra vaovao mivoaka hoe hanao amboletra handratra olona ohatran'ny hoe sa hifampitoraka amin'ilay tompon-tanàna any anatiny any ny olona satria tsy maintsy hembehanareo maramila tsirairay nge zany ny olonareo hanao an'ilay fitrandrahana ao e. Sy le olona tsy ho faly mihitsy. Le olona tsy d'accord ny tany nalainareo. Zay nge le zavatra misy e. Donc androany a tsy milamina zany io. Satria le olona tsy manaiky an'izany. Vao misy force midina dia amin'ny olona hoe andeha hanao bodongerona ny tany nareo. Dia lazaina fa hoe ah opération io fa misy olona nitory. Shh! Tsika rangaha aza mifamitaka amin'izany a! Ela be zay nareo tsy nisy olona nitory teo, tsy nisy opération natao tao. Fa rehefa mandà an'le base Toliara ny olona dia misy opération tampoka orchestrer-n'ny gouverneur. Manahirana zavatra ohatran'izany e! Ary ny olom-boatendry ohatran'ireny mila miala ao anatin'le fitondram-panjakana. Satria manimba zavatra. Mahatonga mpiray tanindrazana maratra fahatany satria mifandona amin'ilay mpitandro filaminana ny olona miaro ny fananany e. De olana anankiray fototr'izany olana zany. Inona ny tsy hanoloana an'ilay governora raha ohatra ka zay hitady hanao amboletra andeha handratra olona. Marabaraha zao eto atao maraindray. Somary ampy voalohany laha tsy fampiasana fa Ah, ino mahatonga ny barazy ataonareo eto eto e, anivon-dala eto? Mahatonga ny barazy aty anivon-dala eto zao amin'ny andro androany. Nandeha reo force ny base Toliara reo nanafika anay an-tanàna eto na nandeha Ankilivalo egny. Nangoro fanagnan'i Kilivalo manontolo, fanagnan'i Mazoto. Lafa rozy zao nagnegny nanambotsy olo. Ze olo nanao barazy maly zao tagnala agny sinambotsindrozy nefa tsy tratsy olo reo, misy efa-dahy gn'olo tiandrozy sinambotsy ka ankilivalo egny nisamborindrozy voalohany, lafa tsy nitratsy antragno olo nahorondrozy gny fanagna agnatiny tanà eo ao, voalohany aomby 48 amby gn'isany, nahorondrozy gn'akoho, vorotsiloza, garabe. Vary niketrehin-drozy am-binagny telo ao. Tena niketrehin-drozy, tena niketrehin-drozy. Tena niketrehin-drozy. Vinakin-drozy koa ny tragno. Nalan-drozy raha agnaty tragno ao. Agny ny drala, agny ny ravake, basy. Zay ny raha nandesin'olo reo agny. Farany, ino ny raha natao bakeo? Lasa ny fokonolona iabiaby manongo baka Ankilivalo agny nangalan-drozy fanagna eo bakegny, nanoto an'i Benetsy etoy, samby nitsoka antsivavy amizay, Asaririaky, Benetsy, Ankilimaliniky, Antapoaky, ziska agny Andranobe agny. Nitsioka antsivaka zay mahatonga barazy ataonay nandroany toy io. Efa misy voasambotra zany any henany zao. Mandeha koa za mahare zahay fa misy voatifitsy manahaka an'izao. Maromaro ny raha ni-se passer nandroany satria tsy niaigna amizao avao ny fokonolona fa niezaky ny ho nahazahoa aomby rety satria ny raha mety ho niazo. Lafa t'Ankilimaliniky ao amizay fa an-kaominy igny, namaly ny fokonolona nahazahoa aomby reo farany misy voatifitsy. Maromaro voatifitsy agny zay notifirin'ny zandarma miaramila regny. I roza Benetsety ndraiky koa i tsy vitan'ny aomby reo fa niazo io fa lafa niazonay aomby regny, Nagnaraky rozy haka Benetsy eto, sinambotsy rozy gnola Benetsy eto. Agny izay andesindrozy agny ka zay mahatonga anay manao barazy io, mila namanay igny ho vototsy androany. Aboaky rozy namanay igny ho vototsy hitanay maso eto, anganay barazy toy. Fa laha igny tsy miboaky, barazy toy mitohy avao jusque mandrakizay. Misy olo eny sa manao akory? Misy olo may, olo may fa hiagnin-drozy, tifiritifirin-drozy mbegny. Milay. Tsy magnenky tsy magnenky androzy hiasa raha ela raiky. Ny mazoto namandrozy voatifitsy. Ao zay. Misaotra anareo. Za eto lay latseriky. Anako ity aty ty teraka misy jabely zahay. Misy setroko amizay raha io militsy antrano atoy. Ah, mba ndeha hoe. Hay lay jabely vao vola raiky ka manao akory. Jabely vao manao akory ah? Vola raiky. Vao vola raiky? Ka manao akory ary ny fitarainanareo e? Fitarainanay lay mangataka rahay mba tsy hano hisy izao raha bevata ataon'ny mpitolona zao. Vahaolana fanalana an'ilay gouverneur. Satria manomboka manaonao fahatany. Ianao hoe mpampianatra dia tsy hahavita handanjalanja an'izany hoe tsy manaiky rangahy io olona io. Fa noho ny tombotsoanao amin'ny toeranao dia ataonao forcing ilay izy hoe aa tsy maintsy manaiky an'io nareo. Dia handeha handroaka fananan'olona any dia hoe aho le fokonolona ange na hanaraka an'le omby e. Rehefa nety raha dahalo zany le olona, aiza koa misy ombina dahalo dia fokonolona niaro anazy hein. Monsieur le gouverneur, mba mba mazava raha manahaka an'izao hoe ombina dahalo dia fokonolona ty miamby azy. Tsy zaran'olona zay ah latsaky le omby tam-pelatanan'ny dahalo. Fa omby dahalo fokonolona manao zao ah tsy kidikidy omby io. Arahan'olona kilimalinga any omby io. Mizizo am militaire amizay olo reo zany satria omby dahalo maty eo ndreo mizizo am militaire tsy ombiny dahalo rangahy fa Nagnahary mahita ataovy tsegna anao tsy raha ho gouverneur mandrakizay iha ataovy tsegna anao fa gnanao zao. Ombin'ny bankily valo io ataonao asaranao ao ombin'ny dahalo. Aia koa maha ombin'ny dahalo an'io. Laha ohatsy ka ombin'ny dahalo tsy darea fokonolo. Tsy nagnorokombeo fokonolo. Fa matoa fokonolo magnaraka ny omby eo, madio omby eo. Fa zay moa zany le raha forceva le force zany, ah ao nareo manao an'izao fa nisy olona nanao doléance, nisy olona nitaraina hoe ah misy omby halatra makatsy makary de forme, afaka foroninareo zany e, afaka foroninareo zany. Asainareo manoratra eo Rakotondrandrisy tsy haiko iza Razafindrakoto de ao de ao. Dia zay fa misy olona tena dia atao amizay. Fa ny fond an'le problème, io rangahy nangalanareo omby io isan'ny mamaly an'ilay tsy manaiky an'le base Toliara. Zay nanaovanareo anazy io. Dia le olona mamaly zay zay ciblé-nareo tsirairay. Zay zany le fikan'ny gouverneur zay. Za miteny anareo zany. Satria olona tsy manaiky anie. Zay mahatonga lizy nisy sakoroka maly. Manomboka maraina anie nefa mifaridarida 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 izy misakoroka io. Mandra-paharivon'ny andro. Satria olona tsy manaiky mamaly mamaly mamaly. De hatramin'ny oviana nareo zany ny handratra olona eo? De tafakatra firy ny maratra vao ho tonga saina hoe aleo ajanona ity zavatra ity?